besoin d'infos, un CIV Radio. Ny fotoanan'ny vaovao ato amin'ny radio antsiva tompoko lasy tompoko vavy menanao ireo lohateny raha fanondranana volamena 75.5 kilao tany Afrika Atsimo miakatra fitsarana eo anivon'ny tendrom-pitsarana miady amin'ny kolokolo na ny paka tamin'ity androany ity misa 50 ireo niakatra fitsarana isan'ireo niakatra fitsarana ny talet general ny ACM teto Madagasikara hatrany izy nandritra an'izay fotoana rehetra izay nisy tonga ny vory ireo solomavam-bahoaka ora roa taorianany fotoana tokony anomboan'ny lahadinika momba ny fandinihana ny volavolan-dalàna amin'ny fandravonana ny tetibolam-panjakana 5/2 ny tompo kosa ny fitarainana vorain'ny mediatura ary ny adi-tany no betsaka indrindra hatrany amin'ny 7/7 raha ny tatitra natao tamin'nyity androany ity ny vaovao ato amin'ny radio antsiva anio alarobia fa 7/10 ny volana desambra 2020 manantitra hatrany ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy ny vaovao atolotry ajadiana andrimisaina sy mijaka andriana vonisoa ny fanombohan'ny fotoanan'ny vaovao dia arahantsika ny fandalinana fandalinana Rainao isakin'ny atoandro, mialoha fampahalalam-baovao, fandalinana tsangam-piarahamonina, sosialy, tokarena politika, iarahana amin'ny anikiray herimanana, Michel Valmire. Miaravantsika rehetra indray ry tompo lahy sy tompo vavy amin'n'ity dalina isika momba ny resaka fanodikodinam-bola ato anatin'ny firenena izay efa omaly moa namoaka tatitra ihany ny teo anivon'ny fitsarana amin'ny resaka kaonty izay namoaboaka ny mikasika an'ireo lafin-javatra maro izay tsy nety amin'ny resaka arabola manatitra ny araba anika ray herimanana miaraba tompoko lahy sy tompo vavy manatitra ny araba ho anao Michel Rarbera dia mirary indrindra ny soan'ny mpiaino rehetra isika ary efa ankasitrana sady isika niaraka taminay nandritra ity taona 2020 ity satria ity no hamaranantsika ny fandalinana amin'ity taona ity aloha izany Michel Rarbera raha tanitika tsy misy ny everintsika fa tena toerana mafana be tsy maintsy anaovana fandalinana eto amin'ny firenentsika iainga mihitsy amin'ilay tatitra no resanao teo satria ny tatitra nataony fitsarana momba ny kanto maly na afantarana ato zavatra maromaro indray izany Michel Rarbera ataka ny isataona moa ny volam-panjakana no tena ifantohany ity sampandraraha mpanjakana ity izany hoe ny fitsarana misana ny kanty kanefa koa aloha dia efa lazaina izany fa tsy mahasana mihitsy ny zava-misy eran'i Madagasikara manontolo satria fa milaza koa fa tsy ampy fitaovana izany fitsarana misana ny kanty izany raha la resaka volamena zao na ny vola tsy tafiditra fotsiny Michel Rarbera dia nambaran'izy ireo fa dia tany amin'ny faritra Betsiboka ihany no nanaovana fanadihadiana kanefa firifiry eto Madagasikara moa ireo toerana na faritra mety anganiny hoe volamena aondrana any ivelany dia rehefa tsy ampy ny fitaovana ampiasaina amin'ny fanaraha-maso na ny fanadihadiana dia mijanona amina faritra iray tahaka ny nataony fitsarana misana ny kanty tahaka izao ny fanadihadiana momba ny volamena aloha 8/18 amin'ny taona iraika amin'ny 2020 27.7 miliara ariary sy ny vola vahiny tsy tafiditra 5.5 miliara ariary no tsy tafiditra amin'ny fanjakana ary ao anatin'ity vola resantsika farany ity ny vola tokony alefa eny fotony izany hoe eny anivon'ny kommune dia mitohy antsika Michel Rarbera satria anisany nisongadina koa tamin'ny fanadihadiana omaly fa tsy tapopoka koa izany ny nampiasany faritra antsinanana ny vola nomeny ny orinasa Ambatovy izany hoe misy ampahana vola izay tokony alefa homena ny eny fotony amin'ny hetrana ny aba homenyny orinasa ny fanjakana Foibe voalaza moa fa mitentina hatrany amin'ny 5.5 miliara ariary ny vola avy amin'ny Ambatovy tokony ametrana fotodrafitrasa eny fotony izany hoe hijerena ny lafiny ara-tsosialy ny mponina manodidina kanefa dia akory ny agagana hoy ny mpitsara kanty
fa rehefa natao ny fanadiadiana dia nanjavona teny fotony izany ny ampahany betsaka izany hoe tsy resaka volamena ny mifarany ambony ihany ity fanodikodorana volam-panjakany ity Michel Albert fa hatrany fotony hatrany amin'ny commune ary isika dia efa milaza fa hatrany amin'ny fokontany samihafa ny dia tombanana fa misy koa izay fanodikodorana vola izay Zany ny vola avy amin'ny ambatovy tokony hanamboarana sekoly kanefa dia tsy nisy fotodrafitra safita na ny kely aza avy amin'izany vola izany zany hoe hatrany ambony ka hatrany ambany zany Michel Albert ary tena loza zany loza amin'ny tatao dia misy fanodikodonana volam-panjakana miaraka amin'ny kolikoly avolenta ary dia tompona ndraikitra amin'ny fitantanana ny vola mora ny any fotony ny faritra sy ny commune tsireo ihany moa ny fanodikodonana volam-panjakana na alatra behivava amin'ny vahoaka ary tamin'ity taona ity isika anisan'ny tena nyresaka matetika n'izany hoe vola voahodikodina na ny tsy fisiny tsy maty manota ny fisiny tsy maty manota eto amin'ny firenentsika ary matoa mbola mahantra ny firenena Michel Albert dia anisy nangalatra sy nangorokarena tsy maintso izay tao anatin'ny fitantanana akoatrany hoe tsy fahaiza-mitantany isanambaratonga ndrafitra izany ataona koa misy tatitra milaza fa mitombo ny hetra anatiny na mitombo ny aba miditra amin'ny fahatseranana na azo fankasitrahana ry mahazo fankasitrahana hatrany avy amin'ny mpamatsy vola moa ny fanjakana saingy mametraka fanontanintsika ny tombo mihoatra amin'inona moa zany a ny hetra sy ny aba miditra amin'ny fahatseranana ohatrina marina zany Michel Albert isan'andro ny vola miditra amin'ny fanjakana avy amin'ny hetra sy ny aba eto Madagasikara mety mandratra firy miliara isan'andro no miditra anatin'ny kitapom-bola ary tokony ampahafantarina ampahaibe maso zany fa tsy tokony hafenina ho tsy ambaratelo ny manam-pahaizana fotsiny tsy ho hitanao moa anatin'ny tetim-bolam-panjakana zany Michel Albert fa akapobenjavatra ihany no hitao raha miresaka araka ny resakitsika hoe misy ny volam-panjakana mety voahodikodina avy amin'ny hetra sy ny aba moa ny volam-panjakana sy ny vola miditra amin'ny fanjakana na koa avy amin'ny fanomezana ara-bola tsy haverina avy any ivelany a ampy ve sa tsy ampy ny vola miditra eto amin'ny firenentsika dia mamaly sika fa matoa tsy ampy a matoa mbola mitavandra sy misambotra any ivelany raha tsy ampy ary ny vola Michel Albert misy mieritreritra sy mikaroka fidira mbola hafa ve eto amin'ny firenentsika satria maro dia maro ny sehatra mbola azo trandrahana fa tsika mamokatra sy manana fidira mbola bebe kokoa ialana amin'ny fanafarana vola na fitrosana vola avy any ivelany satria ny zava-misy ny Michel Albert ny zanabola ny trosa isantaona dia mbola aloha zany sy sorona koa ao anatin'ny vola izay miditra amin'ny fanjakana zany hoe nikelana anantsika mbola akana ny zanabola dia tokony heritreritra zany sika mianakavy ataona marina ity firenentsika itya indrindra fa hoe tena voara-maso tokoa ve araka ny tokony ho izy hatrany ambony hatrety fotony izany volam-panjakana miodikodina izany satria raha miresaka volam-panjakana isika ny anarany tena hoe volam-bahoaka fa ny fanjakana kosa dia nomena lalana fotsiny mba hitantana ny vola zany hoe zay mpitantana eo amin'ny fitondrana dia nomena lalana hitantana izany zavadi tsy ny mpitondra ihany fa eo ihany koa nefa ny sehatra samihafa nikerery manana rehefa miresaka n'izany fanodikodonana vola izany tsika satria rehefa vola miodina ato anatin'ny firenena dia tokony vola iombona ny rehetra zany hoe tokony ho fananana iombonana avokoa fa saingy misy ny mpitantana tsiraray amin'ny lafinjavatra samihafa eto amin'ny firenena ary reny vola ireny no miverina any amin'ny kitapom-bolam-panjakana anatanterahana asa iombonana nahoana tokoa ary no tsy mitsamitombo ny trosan'ny Madagasikara any ivelany ary io no manandevo ny firenena mandrakandroany mikorosofana ny fiainam-bahoaka tsy tafaverina any aminy tambo ny hetra nalohany ireo mantsy no antsika hoe contribuable zany hoe ireo vahoaka mpandohetra dia tokony hipetraka mazavatsara ny rafitra eto amin'ny firenena ny aminy hoe rehefa nandohetra izy dia misy tambiny tokony miverina any aminy amin'ireo fotodrafitrasa samihafa ireny moa ny antsontsika hoe tamberina andraikitra ho an'ny mpandohetra betsaka ihany koa ny vola tsy voalohany ny fanjakana amin'ireo orinasa nampiasainy
Nefa yetsakilany dia mizara vola tsakjanona mihoatra ireo ministera hafa ny etsy amin'ny fitatanam-bola izany hoe izany resaka izany resaka tsy mazava daholo ny karera manana satria raha miresaka ministera isika raha roa amin'ny telopolo ny ministera tsisy ministera iray tsy mampidi-bola akory ny ministera saingy tsy tantanin'ny ministera mivantana ny vola fa tsy maintsy arotsaka any amin'ny kitapom-bola ny trésor-panjakana ny dikan'izay tsy ny ministeran'ny fitatanam-bola irery akory izany no mampidi-bola fa natao hitantana ihany izy sy andrindra ka nahoana tokoa moa no mihoatra an'ireo ministera hafa ny vola as ray sy ny reto mpiasam-panjakana etsy amin'ny ministeran'ny fitantanam-bola ireto hany ka hifandrotehana tanteraka ny fidiranao miteraka kolokolo izany hoe misy fantanim-bola miopapana na atontsika hoe gaspiazy ao anatina fitantanana ny volam-bahoaka eto amintsika. Ankoatr'izay moa ny tamin-karama be loatra izay raisina amin'ireo tompon'andraikitra sasatsasany raha tsy resaka izao ntsika tamin'nyity taona ity ny an'ny tale maromaro teo anivon'ny orinasa Jirama izay mbola andrasana ihany koa no mety hotohiany izany fa eo ihany koa ny navoaka tany anatin'ny tambajotra serasera ny famoahany avy eo anivon'ny mpanatanteraka sy ny mpanolalàna ny tambikarama sy ny vola miodina izay betsaka loatra ao anatin'izay nanoavana an'ire ny fitsipahapitokisana ary eo ihany koa ny vola voalaza fa misy mpanodikodina eny amin'ny anteny meram-pirenena ny tambikarama mihoatra lavitra be amin'ireny sehatra samihafa ireny ireny anisany hoe mamboatry ny firenena ary tsy mampirindra mihitsy ny fitantanam-bola ary tsy voatsinjara ara-drariny ny vola eto Madagasikara na ny arena amin'ny ankapobeny satria ireo arenantsika ireo dia natao isy karakara raha toa ohatra ka nampiasaina ka nampidirina ho ara-dalàna ny fampiasana sy ny fitrandrana ny andramena teto amintsika sy ny fanondranana azy dia tokony ho andraikitry ny fanjakana tanteraka ny manakarama olona mitrandraka ary dia ampidirina ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana izany saingy amina miliara maromaro izay tsy voatanisany ny teo anivo ny cour de compte moa izany omaly ny andramena ny ondrana teto amin'ny firenena tao anelanelan'izay fotoana lavalava izay tany amin'ny 5 sy 8 arivo mandra-patonga ny aty amin'ny taona 2020 aty dia nisy izany itony andramena ny ondrana itony saingy tsy tafaverina tao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana izany anisan'ny mampahantra sy mampahoro ny vahoaka izany satria niala teto amin'ny arena tsy tafaverina eto aminy ireny arena ireny tahaka ny tarindrano ankilahily izany anika ra herimanana satria ny be ny very izany raha tsy resaka isika ohatra ny resaka QMM izay mitokona sy manakandalana moa ny mponina amin'izao fotoana izao any taolany aro ary voalaza fa noho izany fitokonana izany dia tsisy jiro isaky ny valora isan'andro any taolany aro satria dia ny QMM ve izany no mamatsy jiro eo ihany koa izany no mahatonga antsika hipetraka ny kerery manana hoe rehefa sehatry ny fandrarana no atao dia tokony mandoa hetra ara-dalàna fotsiny aloha ny mpandraraha fa tsy mila hoe manao sekoly na manao lalana satria tsy andraikiny izany fa andraikitry ny fanjakana fa ireny mpandraraha ireny dia mandrotraka ny volany izay tokony ho arotsany any amin'ny fanjakana satria manjary lasa takalo karazana hoe tsy azo kitihiny intsony ireny olo ireny na maninona na maninona eto amin'ny firenena rehefa mandrotraka n'izany volo izany izy any amin'ny kitapom-bolam-panjakana dia mazava ny fitantanana izany hoe izay izany ilay antsontsika hoe orthodoxie financière eto amin'ny firenena izany hoe tokony mifandanja arakaraka izany ny fampiasana ny vola araka ny fidirany sy ny famoahana ny vola mba tsy siny ny lafin-javatra mifanohitra amin'izany fa mbola tsy izay ihany anefa fa tsy ny mpitondra ihany isika fa eo ihany koa ny sehatry ny fandrarana raha ny resaka mantsintsika teo any kerery manana hoe 2.7 miliara ariary ireo vola tokony ho tsy nitafaverina teto Madagasikara ireo vola vahiny dia anisan'izany mihitsy ny sehatry ny fanondranana izay nandraisana fehipetra aloha raha teo anivon'ny ministera ny varotra izany any kerery manana satria ny mpanao politika moa no nitaraina tao anatin'izay noho izy ireo mety ho ampiasaina na mety hisy fandraisany amin'ireo mpanondrana izay mieritreritra ny tsy hanao ny ara-dalàna foana eto amintsika satria anisan'ny mpahantra ny vahoaka ny fisiny ny vola vahiny raha tafaverina teto daolo mantsy izany 2.7 miliara ariary izany any kerery manana dia angamba isika mety sindram-bola intsony amin'ny fanefana ny trosa ary tsy mila n'izany aide budgetaire izany na ny fanampim-bola avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena andoavana ny karama ny mpiasam-panjakana sy ividianantsika solika any ivelany
fare vola vaindre de ampy anao batsika an'izany ary tsy totongana tahaka an'izao ny volariary fa mba anana ny lanjany mihoatra ny reto vola vahiny reto satria manondrana isika ny firenena mpanondrana mantsy dia azo lazaina fa izy izany dia firenena mampidibola ka tsy tokony ahantra mihitsy izany aloha ny firenena ho aminy jerentsika ireto mpanondrana sasantsasany hatramin'izay mantsy anika rery manana rehefa manondrana dia tsy mamerina ny vola ilay antsoina hoe finex na ny rapatriment de devise izany na ny famerenana ny vola vahiny eto Madagasikara dia tsy nataony izany ary rehefa tsy naveriny izany dia voatery mividy ny vola vahiny amin'ireo mpandraharaha mikirakira saiky vahiny avokoa ny ankamaroany ao anatin'ny marché interbancaire de devise na ny midy isika izay efa angatahany malagasy koa moa ny hoe tsy tokony ho ampiasaina intsony ity midy ity fa tena malambaka izany izany midy izany fa didim-panjakana dia efa ampy andrefesana sy hamaritana ny vola malagasy tahaka an'izay efa nitranga tany aloha reny rehetrarehetra ireny anisan'ny tsy mampilamina ny lafi ny ara-toekarena eto Madagasikara raha niresaka moa ny cour de compte dia voalaza fa hoe tahaka ny aingo disonerivo ny koa ny anika rery manana satria misy fahatarana hatrany amin'ny telo taona izany satria tetibola tany amin'ny taona sivy folo sy roa arivo izany nodininy amin'izao fotoana izao dia inona intsony moa satria na izy ireo ary dia nilaza fa mety misy tompona andraikitra efa maty tao anatin'izany na tompona andraikitra efa tsy ao amin'ny toerany intsony ary tsy ny eto amin'ny foibe ihany akory ny tokony arahamaso izany ny fitantanam-bola fa hatrany fotony mihitsy araka ny fanambarana teo anika rery manana satria raha jerena daholo ny kajikajy ny vola laniana sy ny mivoaka any amin'ireny sehatra samihafa ireny heverina fa tsy tokony tahaka an'izao ny fiainan'ny isaky ny fokontany na isaky ny kommune na isaky ny faritany na ny faritra na ato anatin'ny firenena iray manontolo tena marefo izany ilay fidiram-bola aloha Michel Ralbera raha ohatra ka mijery andreny taremarika sy ny eo amin'ny lalàna mifeny fitantanam-bola mpanjakana marefo ny tetibolantsika azo ambara hoe mbola tsy tena ampy ampandrosoana ny Madagasikara rehefa nambarantsika teo moa hoe betsaka ny trosa ny kely ananana koa tsy maintsy mbola avoaka andoavana ny zanabola ny ivelany ary isataona isataona io rehefa marefo ilay tetibola mpanjakana dia izay ngely izy Michel Albert mila mitady hevitra isika ampidirana aloha ny volam-panjakana araka ny tokony ho izy dia ny faharoa koa ny fanaraha-maso entitra sy matotra ny fandaniana ny volam-panjakana satria somary adinidinao tao ilay izy Michel Albert fa misy tokoa ny tsikera ary tena mafimafy ataon'ny vahoaka malagasy amin'ny fandanim-bola tafahoatra ataon'ny mpitantana na ny mpitondra izany na ny isan'ambaratongany hatrany ambony ka hatrany fotony foana izany aloha ty resantsika ity Michel Albert mba hoe tena ny tombontsoan'ny firenena ohatra no andaniana sy amoahana vola fa tsy lanilaniana fotsiny vola izay ilay hoe ny mpitantana dia apetraka mba andamina aloha sy tantana ny vola ny vahoaka malagasy fa tsy anao arak'izay tiany sy sitrapony amin'ireny hoe volam-panjakana ireny imbetsaka tsika Michel Albert mba nyresaka nandritra ny repoblika ny fandimba mihitsy any aminao hoe mba izay tena asoany vahoaka no ivoahana ny velany ho andreo tompona andraikitra na ministra izany eny tsy manina inatra amina filoham-pirenena prime ministra sy ny sisa dia mba izay tena asolo ny vahoaka malagasy no tena ivoahana ny velany fa tsy hifandimby akory andeha hivoaka ny velany ny tompona andraikitra isan'ambaratongany kanefa inona tokoa no nentiny ireny fivoahana lava any velany ataon'ny mpitondra ireny efa nresaka kotsika ny aminao hoe tokony mba heritreritra hitsitrika io ny mpitondra fanjakana fa tamin'ny vao nanomboka ny ady tany Ukraina dia nresaka an'izany isika hoe tena fotoanany izao mba tsy maintsy andinika ny mpitondra rehetra ny mpitantana ny amin'ny fitsitsiana tokony atao satria niakatra ny vidin'ny solika sy ny sisa ny tetesamin'ny antenamelam-pirenena moa ny taky fanampina vola ho amin'ny solika satria niakatra ny vidiny kanefa ny litra teo ihany no azo dia hitantsika amin'izany ilay fomba afandehan'ilay izy anisan'ny zava-dehibe nambaranao koa Michel Albert ataony aminao hoe tena mila n'ilay tamberina andraikitra ny vahoaka malagasy indrindra fa vola ny vahoaka no ampiasaina sy tantany ny fanjakana ary io ilay izy izany Michel Albert ny amin'ilay fandrarana ilay hoe fitrandrana ny harenak'imponitany eto amintsika satria nyresahanao teo moa ilay hoe ny QMM dia nanapa-kevitra fa napaka ny jiro tsy jiro ny jirama akory fa ry zareo izany no mamokatra n'ilay jiro dia mizara azy ao amin'ny tanàna ny Taolagnaro dia rehefa tonga ny tokoa izany rehefa manao sakana ny mponina satria misy marara ny mponina
ane amin'ny tsy tafokatra amin'izao ane momba ny resaka atitana izay atana ilay ny QMM nefa tsy hitany zareo hoe inona mba folazony na atombontsoa izay ahazony dia lasa takarolaina izany jiro mazava loatra fa tapahany QMM inona no andraikitra tena raisin'ny fanjakana satria efa efatra ambin'ny folo andro tokoa izany izao ilay izy Michel Albert fa tsy misy valiny hoe izany mandray andraikitra lehibe an'ny faritra ve no tongany sany tompona andraikitra aty amin'ny foibe ahoana ny fomba hamahana ny olona satria nahoana nahoana aloha dia eto Madagasikara no misy ny fitrandrahana ny fasimainty ataony QMM dia mbola tompona andraikitra ny fanjakana ary anisan'ny mbola manana petra-bola amina fitrandrahana lehibe tahaka an'izao dia izay ilay hoe mila fandinihana tsara izany Michel Albert ny fitrandrahana koa lehibe sy goavana tahaka antony miainga moa any amin'ny fifanarahana izay natao tany aloha kanefa koa fifanarahana mazava tsara fa tsy tahaka an'ilay Ambatofiry resantsika teo hoe hatramin'izao tsy hitapopoka ny 5 milliards narotsaka Ambatofiry mba ho an'ny fotony kanefa dia lany tsy hitapopoka teny antenantenanyteny izay ilay hoe volam-panjakana miodikodina ao anatin'izao firenena iresantsika izao Michel Ralbert satria isika moa ny kerery manana mety misy ihany ny mifanaraka manokana amin'ireny olona izay manao ny asa goavana eto amin'ny firenena ireny izay mantsy no ndresahana teo hoe ny famatsiana jiro zao tokony ho anjaran'ny jirama fa tsy anjaran'ny QMM zany mihitsy no manao ny famatsiana ny jiro fa manjary misy takalony zany le satria rehefa mitakiny taniny ny malagasy anitolany aro dia nitakalonaina ny hoe tsy omena jiro zany a fa tapaka isakin'andro mandritry ny adiny valo ny jiro zany hoe tsy voafetry zany ny dikan'izany zany anika rery manana tokony ny fanjakana dia mitaky ny volana any amin'ny QMM dia anjaran'ny fanjakana mamerina ny andraikitra sy ny tamberiny andraikitra any amin'ny vahoaka anytolany aro hoe mba asiana jiro atolany aro ka anjaran'izy ireo no mamokatra ny herinaratra fa rehefa itony ohatra ny Ambatofiny anika rery manana rehefa nisange le nahafisorena ny filohan'ny tetezamita tamin'ny fotoanandrony hoe sady raha isanjato monja nge no mba azotsika tao anatiny fa narovandry Leonidas Tezabsidis izay lehibe ny vondrona eropeana teto Madagasikara moa ireto Ambatofiry ireto tamin'izany dia fanomezana fanaka efa nampiasaina ho an'ny kommune ny tany Toamasina no nataony ny Ambatofiry nahatezitra amin'ny filoham-pirenena izay mihitsy mantsy lesy tsy tokony hanao an'izany famatsiana na inona na inona na manao sekoly na manangana fotodrafitrasa akory zany ireto mpitrandraka apetraka mazava tsara ny fifanarahana hoe ity ny fanarahana dia tsy maintsy ajainy tia dia miditra any ampitapom-bolam-panjakana daholo nahoana tokoa izy no mametraka hoe raha isanjato kanefa afaka manao fotodrafitrasa etsy sy roa ihany dia lasa takalo sy tambony zany rehetrarehetra zany dia tsy azo atao nininina intsony rehefa miopefy amin'ny tsy fanarahan-dalàna dia tsisy nininina mitranga zany amin'ny vamifampandrosoana izany eto amintsika tsy mivoaka moa zany mangarahara rehetra zany anika rery manana raha tsy nitranga ny dizadisa teo amin'ny mpanatanteraka sy ny parlementa farany teo dia raikitra tokoa ny akamoaka dia nivoaka daholo nafenina rehetra hatramin'izay ahitazany vahoaka fa ny mpitantana tsy mitsahatra mitaky izay ho tombontsoany ny vahoaka nefa dia tsy afa-mihoanoatra manoloanany zany rehetrarehetra zany fa tsy maintsy miaina ao anatin'ny fahantrana lalina ao anatin'ny tsy fampiny ny fotodrafitrasa ny mpanao politika moa mangony fotsiny ny ataony amin'ny adila politika satria misy mpanao politika natao animba sy napotika firenena koa erovana ny tombontsoan'ireo olona any ivelany satria rehefa misy korotana eto amintsika dia misy mahazo tombony amin'izany rehetra izany retaratapaka ny jiro isan'andro dia misy vahiny mahazo tombony amin'izany satria misy varotra mandeha any ambadimbadika rehetrarehetra any zany rehetrarehetra zany anika rery manana anisan'ny mampavesatra ny lafi ny ara-toekarena tokony mba hovahany zany eto amintsika amin'ny taona 2020 farany horesantsika satria mamarana ny fandalinana amin'ity taona ity isika Michel Albert ny fahafantarantsika zany fa dia roa taona tiaorina ve Michel Albert androany vao mandeha ny fitsarana n'ilay volamena 7.5 izay naondrana antsokosoko atany Afrika Atsimo zany hoe nandritra ny roa taona zany dia nanaty ady ve nanao fikaroana foana ve ny mpitandro filaminana sy ny mpijery mikasika an'izany indraindray misy fitsirana lasa ataontsika zany hoe alo loatra mandeha angangangana kanefa ny repirenena tahaka an'izao dia androany zany efatra ambin'ny folo desambra vao misy ny raharaham-pitsarana an'ity volamena ity arakaraha makatao 5 eo zany
ireo andeha tantsika vororoy amin'ny rara misy olontsotra misy mpanamory fiaramanidina misy tokana andraikitra isa tokony satria ny taletina raha miasem zao moa efa voalaza tamin'izany fotoanandro izany fa dia vororoy ao anatin'ny rara fa rehefa nandinika sy nanaraka tsara ianao Michel Albert eto amintsika dia niresaka anao mandeha betsaka mialoha voalaza moa ty taletina raha ity fa dia hoe nampidirina kely teny antany mora dia nivoaka indray misy milaza fa efa lasa mihitsy any ivelany misy ny milaza fa tsy tapoboka koa ilay taletina jeneraly dia androany izany mijoro indray ny mpisolovava fa dia teto Madagasikara ihany izy nandritra n'izay fotoana izay fa ao anatin'ilay ataontsika hoe resaka be mandeha satria lina ny ankamaroany ny sarababem-bahoaka afantatra hoe inona marina mikasika an'ilay volamena naondrana tany Afrika Atsimo dia tsy misy olana iray aza mba mijoro tao anatin'ny roa taona izao ny marina izao ny fandehany famotorana izao ny momba ny tiraraty fa dia navela anandeha izany ny adefitra sy ny resabe mikasika an'io raharaha io ary izay ilay tao Michel Albert satria farany tato anatin'ilay votoatokevitra narosony izy lombavam-bahoaka dimy amin'nyzato ny momba ity volamena izay naondrana tany Afrika Atsimo teo inona ny marina mikasika an'izy io fa anisan'ny anatanterahanay ny fitsipaha-pitokisana ny gouvernementa tsai kristian koa ny momba izany volamena izany fifandrifinjavatra ve sa ahoana fa dia androany izany fotoana fitaorinana iny anao mandeha ny raharaham-pitsarana an'ity volamena ity raharaham-pitsarana moa nyresakitsika Michel Albert fa ny volamena akory tsy mbola miverina akory eto Madagasikara tamin'izany avokoa moa izany rehetra izany anikarery manana ary resahana matetika ny resaka fanodikodona mbola fanjakana saingy mijanona eo amin'ny adhevitra politika foana izany anikarery manana fa tsy tonga lavitra akory satria tonga mitonikalondrato hoe mbola taony famotorana ary dia tsy gaga isika ry roa taona ateoriana mbola tsy tena any amin'ny teboka famaranana ny raharaha izany hoe ny teboka famaranana andrasan'ny malagasy miverinety ny volamena 3.75 kilao fantatra daholo ireo olona izay nanondrana n'izany volamena izany hatrany amin'ny olobe ka hatrany amin'ny madinika indrindra dia tokony ho atao izany raha misy izany rehetra izany ny zava-misy mantsy anikarery manana dia any amin'ny adhevitra politika ifanandrina ny mpitondra sy ny mpanohatra dia miampangatrany ny mpanohatra ny mpitondra ho nanodikodina dia rehefa avy eo mivadika indray ny rasa satria miova ny fitondrana dia ireo ihany no mifampipanga izany hoe nany an-daniny any ankilany dia ampanganiny an-daniny sy ny ankilany misy izany fanodikodona mpanjakana izany sanginina moa no mitranga eto amintsika very anjavony izany ny mpanodina moa ny volam-panjakana na ny arem-pirenena dia lasa mandositra mialokaloka ary dia vava be tsy tanono no ataony anatina tambatsotra serasera nefa izy na dia efa nahazo anytoyna hoe IST na tsy fahazoana mivoaka ny faritry Madagasikara itony aza dia mbola maneo ny heviny an'ny lafiny maro ihany mitondra fikorotanana ara-tsaina ara-politika eto amin'ny firenena any anatiny natambatsotra serasera mialokaloka amin'ny volabe nahodikodina fa tsy mba mamerina akory an'izany vola izany ho an'ny malagasy atreo ny fandalianantsika ary tompoklasy tongovavy ametrahana ny mandrapitafa mandrapiresaka indray mirary antsika anao ny krismasy sambatra sy ny taombaovao tratrany taona vaovao 2020 ary ho amin'ny fifaliana mandrakarivany no mbola iaonantsika indray amin'ny taona 2020 ny fandalinana zany mitsahatra atreo fa ny vaovao moa dia mbola andeha eto ihany ny maraina amin'ny 7:50 8:40 ny fandaran'ny rainjonary famakafakana amin'ny lapa-kevitra amin'ny alady 8 Desambra ho avy izao iarahana amin'ny Ismael Razafinarivo ary ny tafan'ny vaovao izay nitranga izay nisongadina nandritra ny taona kosa manomboka any amin'ny 6 Desambra 2020 ny famerenana izay rehetra nisongadina nitranga teto amin'ny firenena na toekarena na politika na sosialy nareo vaovao kolotsaina nareo vaovao samihafa any anaty fiarahamonina na ny vaovao iraisam-pirenena nena izay nisongadina nandritran'izay dia hoentina ihany koa izany eto amin'ny onjapeo ny 6 Desambra ka hatramin'ny 10 Desambra ho avy izao ny fandarana sehatra ho an'ny mpiaino dia eo izany sika ampanginina kely aloha izany satria hiatrika ny fety isika fa raha misy kosa nefa ny fotoana izay tsy maintsy hiverenana noho ny antony mafampana dia afaka miverina ihany isika eto amin'ny radio Antsiva itoy isika ao anatin'ny fampalalam-bavao aingo malala natale njaka andrena vonso horaroa tao arin'ny fotoana tokony anomboan'ny lahadinika mikasika ny fandiniana ny volavolan-dalàna momba ny fandravonana ny tetim-bolam-panjakana 5:40 na ny loi sur le règlement 2019 dia tsy nisy
tonga ny atrika ny fivoriana ireo solombavam-bahoaka teny amin'ny antenimieran-pirenena Tsimbazaza mbola misy fetraikany tamin'ny fisian'ny fitsipahapitokisana ny governemanta ny mahatonga an'ireo solombavam-bahoaka tsy mavitrika izany manatrika izay fivoriana izay ny fitsipahapitokisana izay tsiraikitra tsy tanteraka teny anivon'ny antenimieran-pirenena ny solombavam-bahoaka Alain Ratsimbazafy avy amin'ny antokotima no miresaka atao amin'ny fandrasam-peonajatiana randriamisaina Keto aloha zany de mbola vitsy ny solombavam-bahoaka tonga ho an'ny tenako manokana de satria tamin'ny folora maraina ny fotoana ny fanomezana de efa teto amin'ny assemblée nationale amin'iraiky ambin'ny folora sasany zao tsy mbola manomboka ny re de efa ao ny teknisianna avy ao anivon'ny ministera fa ny tompona ndraiky teto anivon'ny antenimieram-pirenena mbola tsy manatanteraka an'izay le hoe fanombohan'ny fotoam-pivoriana zay hatramin'izao ora iresahana izao ny tokony hodiniana moa zany zao de mahakasika ny loi réglementaire 2019 zany hoe makasika ny tantanana ny filam-panjakana tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo zavatra hita amin'izao fotoan'izao aloha de hitantsika fa hoe vitsy de vitsy ny solombavam-bahoaka tonga azo reverina ihany zay hoe mety misy fiatraikana tamin'iny fametrahana masoandro censure iny zao zava-misy ety anivona ny tenimieram-pirenena zao efa nazava ny fotokevitra hatrany am-piandohana fa rehefa nandinika lalina mahakasika n'iny tetim-bolam-panjakana taona telo amby roapolo sy roa arivo iny a de efa tsipaka n'iny ny avy aty anivon'ny fanoerana indrindra ny atokotiky Madagasikara efa nivoaka izay tamin'ny fotoam-pandaniana tamin'ny voalohany ary niverina tety nanaovana deuxième lecture omaly dia mbola niporofona ihany ko izay hoe izay a dia niantsara nireo fanazavana ny entin'ireo tompoandraikitra fa kosa tsy niditra tao anatin'ny fampandaniana an'izany lalàna ny fenitetibola telo amby roapolo sy roa arivo izany misy tompoandraikitra tokoa avy ato aminay a ary eo an-dalana ny fanangonana an'ireo tsara ho fantatra rehetra izay amin'izao fotoan'izao ary inona fa isy fanomezam-baovao aoriana makasika an'izay raharaha mpitsarana kosa dia androany zany no nanatotsana ny fitsarana an'ireo rehetra voapanga tamin'ny ilay raharaha fanondranana volamena ny tsokosoko telo amby fitopolo faingo dimy kilao nalefa tany afrika atsimo misa dimy amby roapolo izy ireo ka ny valo ambin'ny folo amin'izany dia nampidirina ponja vonjomaika avokoa ny raharaha nitranga tamin'ny tombovao raika amby roapolo sy roa arivo ny ala veto Antananarivo ilay fiaramanidina manokana ary nandeha tany Toliary avy eo Toliary no niazo any Johannesburg Afrika Atsimo ary tany no tratra izany ny isan'ireo avoapanga ohatra dia tao ny antsoina hoe Mahamodo dia nampidirina ponja eny Tsiafa ra Samuel Lalala Iandry Nirina ireto roa voalohany ireto dia isan'ireo hoe tomponantoka tao koa Georges Karim Marno sy ireo asisa hafa dia ilay doaniena mpiasan'ny fahatsiranana ny asa tany Toliary samy any am-ponja avokoa izy ireo no niakatra fitsarana androany nahazo fahafahana vonjomaika kosa tatia oriana rehefa nampidirina ponja ny tale general ny ACM tsy nipoitra ohatra tamin'ny fotoana ry karohana ny tompon'ilay fiaramanidina Beny Gilbert André ary voatonona tamin'ny raharaham-pitsarana androany fa ny mpisolovava ny tale general ny ACM moa no nanaiky namaly ny fanontanianay tamin'ny ty androany ity nilaza ny mpisolovava fa mety tsy tao anatin'ny fiaramanidina io volamena io fa tany Afrika Atsimo no mety hoe no hitan'ireo olona efa nanaovana fotoana tamin'ireo nanofa ny fiaramanidina ny ala teto Madagasikara ny tale general ny ACM Andriamatora Be Manantsoa Tovo dia atao anatin'ny fotoana tsy fiasana fa fialantsasatra na konje nandrita izany fotoana rehetra izany ka tsy tokony ho tafiditra atao anatiny ity raharaha ity ny secretaire general ny ACM Aviation Civile de Madagasikara no nanasoniany zany sidina izany na ny mpanamory n'ilay fiaramanidina tamin'ny fotoana io na ny tompony andraikitry ny ACM nefa dia samy tsy nahafantatra fa resaka volamena no hoe entana ao anatiny ny fanambarana n'ireo entana dia tsy nisy filazana fa volamena ny tao anatiny manazava ny mpisolovava ny maître Christian Raoul
larovako loha dia sotra mazava ny ana hoe tsy diran'le olona larovako mihitsy nigny le raharaha satria tale generaly ny asem izy olona naka congé olona tsy teto toerana tsy eto Antananarivo tsy tany Tuliara zay nisy ny hoe nisy roplana teto Antananarivo a andeho any Afrique du Sud dia nandalo to Tuliara le olona larovako tsy niasa teto Antananarivo ary tsy tany Tuliara fa ny amin'ny toerakafa mihitsy amin'ny fotoana nisiny ny zavatra rehetrarehetra ka tsy hitako inona nampangaina azy fa mariako a tsy raharaha ty de hoe nisy fiaramanidina tokana zany hoe nofain'ny mpandraraha manam-bola hitondra azy a ho any Afrika du Sud de tsotra raha ohatra nisy fiaramanidiny zany a za miteny amin'ny mampisolo vava mananjanaka piloty fiaramanidina na ho any ivelany io na ho eto Madagasikara anatiny any dia efa nidina dia tsy maintsy maka autorisation amin'ny ACM amin'ny mampisolo vava ray amin'ny mananjanaka mahay fikirakirana ny roplana sy antota taratasy entiny roplana andeha alohany anidina dia misy autorisation samihafa anisan'izany ny ACM raha eto a sauf hoe évacuation sanitaire maika be angamba de hoe androany maraina dia anidina rehefa aveo maraina zao ihany a zany angambany hoe misy exception fa raha vola normal commercial io na location aeroplane ohatrany hoe za manam-bola ndeha ho any Afrique du Sud a de manofa ny roplane ohatra teo a na hermade raha mbola nanana roplan manidina ohatra madinidiny dia tsy maintsy efa planifie voarindra meloza ny zavatra zany satria tsy maintsy ilaina ny autorisation ny ACM ary efa anidina koa ndraiky io rehefa azy na autorisation ny ACM alohany ingian'ny faramanidy dia tsy maintsy mbola misy contrôle hatrany amin'ny asekna na ny pompe anaramasony roplana idekolary a tsy maintsy mahafantatra hoe iainga roplana ohatran'izao iza no mitondra azy anizy roplana io fantatra daholo zany zavatra zany ka eto a ohatran'ny mampime a le tantara satria zao ny pilote zany a alohany andeha anidina dia tsy maintsy iverifie ny autorisation rehetrarehetra na avy any amin'ny ACM io raha ohatra koa zany izy manapasager ka manana zavatra tsy maintsy déclarena dia tsy maintsy misy ko hoe mipasager zay nanofan'la roplana tsy maintsy mampiseho ny autorisation zay vao afaka mitondra zavatra azonareo atreto zany a nanontaniana reo pilote rolary eo tsy eo korana volamena zany mihitsy izy ary ireo pilote reo ny ainga normal teto Antananarivo a laza fotsiny hoe ireo telolahy le voatana tany Afrique du Sud no nanofany roplana nentindry zareo de tsisy déclaration hafa mihitsy nefa tsy ny déclaration ny roplana fotsiny hoe comme passager tokora tsisy zavatra déclare reo a de nandeha de naterinareo tao amin'ny Afrique du Sud hafa kosa nefa ny vaovao zay nivoaka raha tsy hevitsika ny telo ambidala mbola migadra ny Afrika Atsimo amin'izao fotoana izao fa tamin'ny fotoana io zany tamin'ny fisavana natao teo anivon'ny fahatserana tany Afrika Atsimo no fantatra fa tao anatiny zany fiaramanidina avy aty Madagasikara izany ilay volamena 7.5 klao ny tale jeneralin'ny ACM kosa moa dia tsy mahafantatra an'izay zava-misy izay hoy hatranony Pierroise ny maître Christian Rawel andretovy indray tsy maintsy mbola mandehandreny procédure formalité décollage indray de miinforme ny autorité atao Afrique du Sud izy hoe mandeha indray zay fa tsisy tsony zero lasa izy a pilote ny tonga andeha de efa natao procédure rehetrarehetra toute oke lasa izy tsy arete tao arivo Afrique du Sud angy izy fa miinforme izy avy eo hoe le anareo nateonareo tana ke nisy problème na zaotra re de verifena tsy tao anaty roplana le zavatra tsy fantatra izy va izan'le client tondra raha reny no nitondra azy hoe efa zavatra tonga melo tao ve le zavatra zany alefa tamin'inona le zavatra fa raha ny en connaissance aloha le nanontaniako le pilote mako zanaka pilote anke ny anakareta amireo pilote reo formateur na pilote gasy eto Madagasikara e de nanontaniako hoe laisa ve mahafantatra an'le zavatra de mahafantatra izy rehefa ny informena fa tamin'izay tonga sy nitondrany zareo tsy nisin'izany ary rehefa natao ny fo tsy nahitana ry zareo raha tsy angy zay raha tato amin'ny ainy hoe voka teo tokontanin'ny aéroport ia hiditra ny gete tsy fantatra en congé mihitsiny izy amin'io ary le zavatra ny akta nitranga nge voalohan'ny volana janoary
izy 26 janvier dia fa tsy miasa satria nantaka DG no raha andeha no congé tsy misy manao passation amin'izay solitoerana anao dia izay io letratra io azonao izy 26 janvier izy misy consigne raha amin'ny DG ka ilay zavatra demande ny asie mangidy tamin'izy teo mbola tsy nangataka ry zareo e fizan'ny congé ny mangataka nasina no anasony an'ilay demande nandray an'ilay demande dia nandefa mail ho DG tany amin'ny asa izy mail any amin'ny toerana tsisy connexion ngeny nalehany any amoron-dramasina be ambadika be ary amin'ny 100 kilometra ny miala ny tuliary e dinona zany no anenjehna ale anay lasa infraction virtuel ane zany e lazaina ndray fa hoe izy na de congé de nahazo vola kolokolo ambadika ahafahany nandeha congé mba ridicule fa nihaona tamin'ireo malagasy monina ny Washington DC ny filoham-pirenena Andry Rajoelina sy Ramatovadiny mialy Rajoelina ny 13 desambra nandritra ny dian'izy ireo any an-toerana isan'ny fianoresana ny mikasika ireo tetikasa lehibe sy ireo ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny sehatra maro ho fampandrosoana ny firenena nandritra izany ankoatra izay dia noresana ihany koa ny fanamboarana fotodrafitrasa maro toy ny lalambe mikotana mampitohy an'Antananarivo sy Tomasina vao natomboka tsy ela ny fanatsarana ny famokarana herinaratra amin'ny alalan'ny fampiasana ny angovo azo avaozina ny fametrahana ireo fotodrafitrasa manara-penitra samihafa manerana ny Madagasikara toy ny oniversite ny hôpitaly ny sekoly sy ny sisa eo ihany koa ny famahana ny olana ny atsimon'ny nosy amin'ny alalan'ilay pipeline goavana miainga avy ao efao naneho ny faniriny hitondra ny anjara brikiny ireo malagasy mipetraka ny ivelany ireto nandritra ny fionana tamin'ny filoham-pirenena anisan'ny nomena anjara toerana anaty fanatanterana ny PEM tokoa ireo malagasy monina ny ivelany izay maniry ny andray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena raha ny nambaran'ny filoham-pirenena hatrany io nambaran'ny filoham-pirenena nandritra ny fionana tamin'ireo diaspora malagasy tao Etazonia fa mametraka ho laharam-pamehana ny fanampiana ireo vahoakany atsimo ny fitondram-panjakana arahantsika toy izao ary ny fanazavana entiny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra izany tsy fantatra hoe adiny firy nareo ny nandeha tonga taty adiny enina lavitra ihany zany fa misaotra betsaka anareo a nampiseho an'izay fitiavan'izay tonga amin'izao fisionantsika izao manana préoccupation nareo mikasika ny sy malahelo indrindraindrindra zavatra roa mikasika ny ireo avantsika ny atsimo tena mampalelikolotra tsya efa tamin'ny 1932 no nisy ny kere fa ny kere na ny anomanana dia ny mafy ny mafy noho ny fiovavan'ny toetrandro na ny changement climatique ny antsony a dia raha nisy orana ihany tany atsimo zany tany arina tany ohatra hoe mba avy ny orana nandritra ny ray volana dia avy eo espace fa zaotsika amin'teny zao a misy tena amam-bolana maro tsy avy mihitsy ny orana amin'ny fotoana fahavaratro any tsy avy mihitsy dia mba eritrereto alevaotsaina hoe ny hafanana migaingaina ny ireo avantsika any tsy misy fotosakafo tsy misy fivelomana dia noho izany betsaka ny matina nomanana zay ny mahatonga an'ilay kere dia tsy maintsy mitady vaholantsika ary io ny teneniko hoe mila zavatra fanovana tanteraka lay izy satria le olonany zany dia tena lasa miankina ary io ny olana satria miankina amin'ny fanampiana zany hoe betsaka no ny manampy atsika ny FAO ny PAM manampy atsika ny fitondrana fa raha voataraka izy zany ilay fanampiana ratsakafo dia be dehibe no matiny anohanana ary tena mampalahelo ny zava-misy satria zay le zavatra misy any ny any atsimo dia mitadasika ary tsy ho voafehanao daholo zany ny anampy amin'ny olona hoe aiza mandainga raha hoe tena miteny hoe voafehy daholo sakafo daholo ny olona any tsy marina fa tena be dehibe ny olona matiny anohanana any atsimo ary tiako fantatrareo fa anisan'ny zavatra hoe mifatoka ataopoko manokana ny fanampiana anareo any atsimo reo tamin'ny volany filoham-pirenena dia tany mission voalohany nalehako niaraka tamin'ireo bailleur de fond rehetrarehetra hoe important amiko laharam-pamiana amiko ny anovana ny fiainana aty atsimo dia inona ary ny ataontsika inona ny zavatra tokony ho atao dia tiako milaza aminareo fa anisan'ny tena hoe natao defi goavana ny tondrana rano a amin'ny tapany atsimo iray manontolo zany hoe natia misy tratra fa hoe andeha tsika
anao pipeline na goavana be dia anao pipeline tsika sur 92 km miala ti efao satria ti efao dofa zany misy rano mandra patonga mandalo any ambosara any misy maoral maiky maoral poudre mandra patonga any ambovombe dia misy rano zany hoetiny zany hoe misy ny irrigation amblena fa misy ny irrigation rano sotrony ihany koa afaka heritaona io ny vita. Anorezany ny filoham-pirenena ihany koa ny tetikasa fanamboarana ny lalana migodana mampitoy ny Antananarivo sy Toamasina. Diany a Toamasina dia makao Antananarivo na ny simeny na ny solika na ny vy na ny fitaovana rehetra dia zany hoe fiara efa mihoatra ny 1000 isan'andro no mandeha amin'ny RN2 iny moa zany le Antananarivo sy Toamasina ny lalana tery dia ny entana izay ilalovana isan'andro mibetsaka dia feny a mipotika ny lalana sarotra manarana an'ilay lalana akoatra ny accident fa rehefa vita kosa ny autoroute izay ho ataontsika dia le autoroute ataontsika io any raha 360 km zao ny Antananarivo Toamasina dia amin'ilay autoroute amin'ilay vaovao le tracé vaovao ataontsika dia 260 km zany hoe ho vita ao anatin'ny adiny roa sasany raha atao ao anatin'ny adiny folo ankehitriny. Zava-dehibe zany ary matetika moa ataonao lay sotriny fo rehefa miteny anefa ny ao am-poky le izy a ny zavatra zay tsy vita hatramin'izay dia zahantsika tratrarina sy atao ankehitriny zay ny zavatra nataontsika ary zavatra goavana be a no nanao an'izay tanjon'izay zavatra ray zay fa rehefa nandalo ny COVID-19 ny pandemie ireny rehefa nandalo any koa ny gera sy ny krizy any Ukraine dia misy fikatrikany be zany amin'ny fiainana andavanandro satria miakatra mividin'ny solika miakatra ny akora rehetrarehetra ilainy dia ny zavatra tsapa dia hoe ny firenena zay afaka mamokatra ny zavatra zay ilain'ny mponinao aminy amin'ny firenena afaka miamortira an'le shok tsika nefa mbola tsy mamokatra an'izay zavatra ilaintsika dia zay ny zavatra natao a laharapamienany hoe zay zavatra ilain'ny firenena rehetrarehetra dia nizahna mba ao Madagasikara avokoa. Efa misy ny tetikasa natao mba hisoroana ny tsy fampiny angovo ho iatrany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra ny fionany tamin'ireo diaspora malagasy any Etazonia. Kasika an'le energie mifamokarana herinaratra tena manana problema betsy ao Madagasikara satria ny famokarana herinaratra ao amintsika dia tsy ampy fa tsy vitany hoe tsy ampy a fa lafo satria tsika zao mbola mampiasa ny energie termika zany hoe groupy mampiasa ny gazoal ny firenena matanjaka tsy misy mampiasa an'izany ntsony a ary zay no natonga n'ilay capitaine de vaisseau moa teo ny hoe ampiasantsika ny energie nucléaire anisan'ny zavatra tsara zany satria zao a production d'énergie atsika manerana any Madagasikara zao a dia en terme de puissance eo amin'ny 400 à 500 mégawatts eo pour 25 millions d'habitants raha comparetsika zany amin'ny any Côte d'Ivoire zay mitovy amintsika ihany nenazy efa 2000 mégawatts zany hoe 4 fois plus noho ny atsika fa ny olana de ty ny production d'énergie atsika 0.30 centimes de dollar le kilowattheure nefa ny varotany jirama anazy amin'ny mponina 0.14 na 0.15 centimes zany hoe isaky ny manao production ana energie tsika de perte ny jirama akoatra ny fitantanana zay a tsy manjary dia zay ny nanaovana hoe inavy ny projet hydroelektrika rehetrarehetra misy ao Madagasikara misy ny sahofika zay fa vontsinyena io zany no 192 mégawatts io no anisan'ny centrale hydroelektrika lehibe indrindra ao Madagasikara zay tokony ho vita afaka 5 taona misy koa ny adetezam-bato misy koa ny any rano mafana be dia be zany ny centrale hydroelektrika nataontsika zay any accélérena sy natao daholo nametrahana an'izany amin'izao tsika amin'teny zao heureusement sa malheureusement mbola afaka 5 taona zany aloha vo vita tsy afaka mandaingitsika ka tsara. Vaovao hafa ny tombony fitarainana voarain'ny mediatora ny repoblika raha hoarina tamin'ny taona teo aloha mahatratra 77 zany ary mbola fitarainana momba ny atitany no be indrindra akoatr'izay ny olana amin'ny fisotrondronono no abe manao fitarainana ny fandikan-dalàna nataon'ireo ampitandro filaminana ny ambanivohitra no anomarian'ny tatitra ho an'ny mediatora ny repoblika ny maître Lala Ratsirahonana mediatera no mitondra fanazavana amin'ny fandraisam-peoany Obinandianina Barjon dia raha tamin'ny taona 8 sy 4 arivo 13 ny taona taratasy voaray teo niveau médiature 5 sy 4 arivo 13 sy 20
روبول سواريفو إن نمشي فولم زاتو نانيت زاير تون زايا ديا فيتارينا ناميسا يفا تام فيت بول سيفا زاتو نورشنا سينو كاركارينا ركيدا كارينا توني فميديا تور نيولا نام نيطان مارام نيزريو ديا اويان كيو نيولا نام نيفستون رنون سين كراما ني كاسا فانزاكانا فيستون رنون ني كاسا تسميانكنا نام يانكنا فانزاكانا يفاني فوندو موكي تنزارا بايفانا ديا نوريولا ناتيرا كيني فيسك جاي ميس فانت كاندالان تينان داي افي عمرو بطان رنوني فيلامينا اني باندا افنادا ريتانيا ني ديت بيتارانا تي ميتو تاتيركا تي ميتو مياتا ني فاندافانا توت زاو ني زون نيول بيرينينا جو فوت نيول بيرينينا ام لاحنا ساساساني ني توسان دو فوت مباوكا يتنزارا بايفانا ني توسان فانزاكانا في تنغانا فوي بي ريو فيوارا بايفانا ماريشا كارازا ني اكسي دي بوفوارا دي تورنمان دي بوفوارا فابيسانا فايفا فانزاكانا ام لاحني توب سوان تينا منوكا نانا نون لاحن بولتي ام لاحن بولتي Ny antsasamanila ny fitarainana no efa nahitana vaholana manelanelana ny vahoaka amin'ny fitondrana ny mediateur amin'ireo tolotra amin'ny asany andavanandro. Misy ihany koa anefa ireo fehikevitra natolotra mba ho fanatsarana izany tolotra izany. Hoentrany ny mediateur arantsika toy izao. Maro ireo lalàna efa nilozany toetrandro. Maro ireo sehatra mbola indramantsika lalàna vahiny efa tranainy ny fehazy. Mario lalana tsy nanaovana dity panjakana fampiarana dia sarotra mampiatra azy na tsy miatra mihitsy aloha. Misy ireo sehatra tokony hanaovana fandravonana ny lalana sy ny didy satria lalana maro be izay tsy fankahitana ntsony izy ny fitenena. Maro ireo sehapiariana tsy mbola voafehin'ny lalana dia misy ireo sakana lehibe ho amin'ny fampandrosoana ny amin'ny tsy fahafahatsika tsy ahitantsika vaaolana araky ny lalana. Mikasika ny ora hasiko ohatra ny famerenana amin'ny vahoaka malagasy ireo tany nobodonin'ny mpanjanaka fahiny dia izay dia mieritreritra ny keo fa tonga ny fotoana izay tokony antikana amin'ny teny malagasy ny didy aman-dalàna rehetra izay manan-kery eto amin'ny tany sy ny fanjakana. Ny tsy fahazahoan'ny olona ilay lalàna izay tononona amin'ny teny frantsay ny didy mpitsarana mivoaka amin'ny teny frantsay a dia miteraka ahiaty sy avianana amin'ny pretandrazana amintsika. Ny raharaha voaray rehetra dia atao daholo zay amana ny olana. Azo lazaina fa ny atao ny asasamanila mba nahitana vaaolana ihany fa io moa arakaraky ny fahasarotany ny toedaraha ary izahay tsy hoe solovava ny olom-pirenena ka avy atrany dia miaroko ny solovava fa misy le fanadiadiana dia misy ny fitadiavana ny rara sy nitsiny. Izay ihany koa no entintsika mamarana ny vaovao teo amin'ny radio Antsiva tompoko lasy tompoko vavy. Mankasitraka antsika rehetra naharaka hatramin'ny farany.